Gasy Rakoto. Niaina, nosoratan'i Rasamuelson Solonirina Daniel na Any Kononofy, mitondra ny lohateny hoe. Matin-karena. Ho lalaovin'i Ramose Tatanta, Daniel, Rija Niaina ary Voninahitra Nomena. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Sarobidy Stella. Nanatontosa, Hanitra Rasolonjatovo. Manaja anao Monsieur Fidy. Dia miarahaba anao koa madame. Ah, eto raisiko ny entanareo dia zao tonga dia midira aty anaty sambo e. Nareo sisa ny andrasana dia lasa tsika. Ah, miarahaba anao Monsieur le capitaine. Za hono. Miala tsiny fa somary taray kely izay mivady vao tonga e. Hainao ihany moa ny adidy sahaniko fa maro e. Mbola nanao sonia an'ilay entana maro ho alefa any Sina mantsy aho io. Ay, ah, tsy maninona akory ka. Ka mipetrapetraha nareo mivady e. Eto ny place efa voatokana ho anareo. Amin'ilay mihaja tsara mihitsy a. Mankasitraka monsieur le capitaine. Oay, saika adinoko. Izy ilay vadiko nolazaiko anao tao an-telefaonina teo. Ay! Selina no anarany. Mba te hiaraka amintsika hono izy sady mba hiala sasatra koa fa congé e. Faly mahafantatra anao madame Selina a. Za manoloana anao izao kosa no capitaine Dorcas. Fantatry ny olona amin'ny hoe Cap d'or e! Aa, za koa faly mahafantatra anao tompoko. Misy namako manampy aho fa mbola ampahafantariko anareo ihany e. Telo lahy izy nao. Ny roalahy misahana ny lafiny ara-teknikan'ny sambo. Izany hoe manamboatra raha misy tsy mety daboka ny sambo. Ny iray kosa manampy ahy amin'ny familiana. Ataoko angamba fa mazava tsara aminao izany Madame Selina a! Humm, mazava ka! Tsara izany. Aroso ary ny diantsika a! Misy zava-pisotro sy tsakitsaky isan-karazany ireo afaka hohaninareo. Misaotra Capitaine. Ie. Fa hono tokoa Hein? Azo antoka tokoa ve fa ao amin'io nosy alehantsika io no misy an'ilay harena miafina e? Sûr 100% amin'izany aho Monsieur Fidy a! Jerenao ity plan ity. Ehe, sisiny andrefan'ny ranomasin'i Madagasikara no misy an'ilay toerana. Dia eto, somary mitsotsorika mianatsimo. Ity e, ity ity marihana X ity. Ity ny toerana misy an'ilay volamena. Ary tena ampovoany be nge izy izany e! Ie, efa nisy fotoana izay no nitsidika tao talohan'ny nahitanay an'io plan io e! Fa tena matevina be ny ala ao a! Zany a! Ie! Fa firy kilometatra miala amin'ny sisin-tanin'i Madagasikara tokoa moa izy izany e? Eo amin'ny 40 kilometatra fotsiny ka! Tsy dia lavitra anie e! Izay mivady angamba aloha capitaine andeha hatory kely atsy amin'ny sambo ratsy fa mbola reraka koa mantsy izay io. Ndao ary Monsieur Fidy a! Maneno eo ihany ny lakolosy fanarana rehefa tonga tsika e! Fa tsotra kosa ilay capitaine Dorcas an! Mahay manaja olona be izy sady mahay mifandray be koa. Izy aloha dia izay mihitsy e! Izany toetrany izany mihitsy no nahasarika ahy hiara-hiasa aminy. Humm! Fa efa ela izany nareo no niara-niasa? Aa! Vao haingana ka! Resaka fanondranana entana tany ivelany no niarahanay niasa voalohany. Tompon'andraikitry ny sambo iray tao Toamasina mantsy izy iny dia mpanamory efa matihanina sy za-draharaha tao an-taonany maro e! Hay ve e! Dia inona no antony nahatonga azy ho lasa mpanamory miafina aty amin'ny tsy hitan'ny olona aty? Raha araka ny voalaza aloha dia toa hoe voaendrikendrika nanao afera maloto tao amin'ny Porto hono izy e! Notadiavin'ny polisy izy dia nanery ny nitsoaka nandositra aty lavitra aty. Raha tsy nanao ratsy ve izy dia inona no antony handosirany? Dia izay indray akia no tsy haiko e! Hay! Fa taiza hoa no nahitan'ny capitaine an'iny plan misy volamena iny e? Toa hoe tao anaty sambo rendrika efa taona maro nga no nangalan-dry zareo an'iny e! Nantsoiny hiara-hiasa aminy aho mba hiara-hisalahy hitady an'ireo harena ireo. Izahay rahateo koa efa nifampatoky hatry ny ela e! Mbola maro koa aza ny tsiambaratelony fantatro fa tsy ambarako aminao raha tsy tonga ny fotoana e! Hay va re e! Kay! Ohatran'ny marary be lesy izany lamosiko izany a! Ao mba olo kely aloha. Etsy ary e! Ao! Ie! Somary ataovy ambanimbany fa any no tena tsapako manaintaina kely. Eo ary e! Andray! Malefadefaka ery izany lamosinao izany a! Selina ô! Ahoana lesy? Tiako ianao. Eo mba mitotoa kely aty amiko aty. Izaho koa tena tia anao ry Fidy a! Safoy amin'ny tananao malefaka ny vatako. Eo ary e! Zay e! Tsapako mahazo aina be izany aho safosafoin'i Fidy dia adabo moramora eto am-pandriana. Lety e! Manimba feeling koa rangahy ry capitaine izany a! Tonga angamba tsika ry Fidy a! Ndao hivoaka tato. Ska ndao ary e! Mety e! Ah ya! Ah, tonga tsika Monsieur Fidy a! Aty le nosy tao anatin'le plan iny e! Ary tena feno ala matevina be marina izy izany a! Ka araka an'ity plan ity dia miroso miditra miatsinanana tsika. Hitanao avokoa ngamba an'ireo sary fanehoana ireto e! Ie, hitako io ka. Ity voalohany ity izao a, sarina karandohan'olona. Tsy azoko loatra izay tiany ambara amin'ilay sary. Ity manaraka ity indray dia toa sarina bibilava sy voay miaraka. Ny fahatelo moa dia sarina tendrombohitra roa mifanakaiky ary faranan'ilay X midika fa ao ilay volamena no miafina. Voalazanao. Azavaiko tsotsotra aminao ihany ireto sary ireto e. Mihaino anao ary aho capitaine. Ah, henoy tsara ary aho. Ie. Ity sary karandohan'olona amin'ny voalohany ity dia midika hoe danger. Izany hoe mampidi-doza e! Misy zavatra mampidi-doza miandry antsika izany ao fa tsy fantatro hoe inona. Enina kilometatra miala eto amin'ity toerana engantsika eto ity ny dia. Ny sary faharoa indray dia farihy feno voay sy bibilava goavana be izay tsy maintsy hiampitantsika io. Ary ny sary farany dia ilay tendrombohitra roa izay ao anatin'ilay sary telozoro na triangle. Mino angamba aho fa tsy vao izao ianao no nahita ny sary ohatr'izao a! Ah ie, marika satanika no nalalako an'itony itony. Triangle dia misy sary maso tokana eo afovoany. Fa ity indray toa triangle dia tendrombohitra roa no eo afovoany e. Voalazanao Monsieur Fidy a! Ka raha azoko tsara anie izany dia mety ho zava-doza ny azo antsika any raha haka io volamena io e. Izay aloha. Izany hoe tsy maintsy hifanena amin'ireo biby masiaka anaty rano izany tsika vao ho tody e. Ie. Io ihany aloha zao no azoko sary an-tsaina fa le sary voalohany sy fahatelo tena mbola baraingo sy mystère amiko mihitsy e. Samy tsy misy mahalala tsika Monsieur Fidy a! Efa tongotra mby an-dakana ny antsika ka tsy afaka ny hiverina tsony. Mitafia herin-tsaina dia hahita fahombiazana tsika e! Ka raha zavatra mety hampidi-doza ve Capitaine dia mbola hirobohana ihany e? Sao dia mba ho fatifaty foana any tsika e? Humm tsy misy maty zany eo Monsieur Fidy a! Andao hanainga fa mandeha ny ora. Sa ianao tsy te hampitombo ny harem-be izay efa eo am-pelatananao? Eny e! Fa tokony mba nampilaza mialoha ny zavatra mety hitranga kosa ianao mba hisy hiomanana e! Hum! Raha nolazaiko anao mialoha ve ny zavatra hitranga aty dia nandeha ianao? Marina ny anao Monsieur Fidy a! Tsy tao an-tsaiko ny nampilaza sy nampahafantatra anao mialoha. Aleo entiko manaraka antsika izy telolahy e! Oay! Reny nisy tovolahy telo nivoaka avy tao anaty sambo. Ary tena goavana be ry zareo izany an! Sady lava be koa. Dia mivimbina fitaovam-piadiana. Ny an'ilay iray izao an, basy. Ny an'ilay iray indray toa arbalète. Ary ilay farany mivimbina antsy lava lela be an! Hum, ka reto izay capitaine. Efa handeha angaha tsika? Ie! Reto manoloana anareo telo lahy reto aloha a, reto le olona hiara-hiasa amintsika e. Hum. Izy no Monsieur Fidy a, namako efa hatry ny ela. Ay! Ie. Izy no mampanondrana entana maro isan-karazany. Zato ankavanany zato indray kosa no Selina vadiny. Hum, salama nareo tompoko a. Dia faly mahafantatra anareo. Zay koa torak'izay. Dia izy indray kosa ry izy mivady no Dolph. Manampy anah amin'ny fanamoriana ny asany. Dia ny etsy ankaviany no Gérard ary le ankavanana no Carter. Samy mpanamboatra ny simba amin'ny sambo izy roalahy ireto e. Eh, dia faly mahafantatra anareo ary zay e. Hmm, rehefa avy nifankahalala daholo ary dia aleo mandeha amin'izay e. Arivo eto ihany mantsy ny andro. Dia samia mitandrina daholo e. Voaray capitaine. Andao ry zalahy. Efa lavitra ihany izany lalana nodiavintsika izany an! Toa ohatran'ny reraka aho izany. Miaritra kely dia manana ny soa Madame Célina a! Efa ho dimy kilometatra angamba izay vitantsika izay ko. Oay! Ary feo an'inona koa izany mankaleo sofina be izany? Sady ohatran'ny feo mampatahotra be. Calme fotsiny ianao chérie a! Andao mazotoa fa inona ary ity mampihenahena anao eto e? Ka matahotra aho ry Fidy a! Andriamanitra ô! Vonjeo! Alekako! Biby lava be no latsaka teo amin'i Selina. Esory eo Fidy a! Tena matahotra aho! Calme ianao Madame Selina a! Raisina ohatr'izao fotsiny ity dia atsipy ery. Zay! Andao mandrosoa amin'izay fa inona ary ity mifamihana be ity e! Aa! Tsy tonga intsony aho ry Fidy ka! Avelao aho hiverina any anaty sambo! Adinonao irery ve ny hamakivaky hiverina amin'iny lalana iny e? Tsy misy haninona anao hoe Madame Selina raha mbola zay ny eto a! Andao chérie a! Za eto vonona hiaro anao raha misy tranga toy ireny. Eo tantanako izany havako izany. Aza matahotra re ry Madame Selina a! Ny vadinao efa bogony be vonona hiaro anao raha sendra misy ny loza. Marina mihitsy izany Dolph a! Atao inona fotsiny io sandry be ny vadinao io raha tsy arovana anao e! Oay! Fa misy inona capitaine? Inona indray no nataitra anao teo? Ah, tsy misy n'inona na inona akory ka. Andao naika e! Ka andao ary e! Tsy tena nareo zavatra hita kosa aloha e! Sao dia hivoraka eo daholo indray ny lohanareo ko! Indrindra fa izy mivady ray mitetaka kely ireto. Hum! Andriamanitra ô! Io Fidy a! Jerenao! Aa! Ento miverina ary eto fa tsy tonga intsony aho! Fa misy inona ry Selina a? Fa mitapin'inona koa ny masonao no tsy mahita an'io e! Jereo! Oay! Ary toa karana? Razana efa maina be ity amin'ny sisin-dalana ity. Fa ahoana ary e? Andao hiverina dia mbola tsy mahita loza hafa isika ry reto a! Marina e! Ho fatifaty foana aty! Tsia! Loza fa mbola tsikaritr'ikala any ity ihany le karana. Izy telolahy efa nahita fa mody tsy niteny fotsiny. Tsia! Tsisy miverina izany io rangaha. Mila azoko ny harena vao miverina aho. Fa ahoana izao capitaine? Sao dia mba tokony arahana ihany kosa ary le tenin'i Selina teo? Ho faty aty ne tsika e! Tsia! Efa tonga eto indray ve vao hiverina Monsieur Fidy a! Ndao tohizana ihany aloha ny dia e! Aa! Tena aleo zay hiverina capitaine fa tena tsy lasa intsony ity a! Mba marina e! Harena ve dia ho ariana fotsiny ihany Monsieur Fidy a! Fa mbola mamy noho ny harena ny aina ry capitaine a! Veloma nareo fa avelao zany dia hiverina e! Tsy misy miverina izany Monsieur Fidy a! Tsy hitanao nga ity tanako ity? Capitaine, fa inona no tianao atao? Ela izany Andriamatoa Fidy fa raha tsy te ho faty alohan'ny fotoany nareo a, dia manaraha anay. Tsy vanona ianao Capitaine a! Maninona no dia mifamitaka? Marenina teo ny vavan'ilay e! Araho izay lazain'ny Capitaine dia vita. Ie, aoka nareo izy. Tonga dia ambany basy avy ao aoriana ry zalahy fa za hitari-dalana. Voaray Capitaine a! Andao ty e! Ary malaky nareo fa ho vonoina io faty eo ange vao gaga e! Inona moa ny olanao capitaine? Vonoy izay ho faty dia vita e! Mangina vavan'lahy e! Mbola betsaka no ilaivana anareo ary mandehana malaky! Capitaine! Ahoana? Fa ahoana koa ity fotaka mandrevy be eto alohantsika ity e? Sady toa ohatran'ny misy taolan'olona mitsingevana anie io izany e! Tsy maintsy milatsaka ao tsika e! Ampiasao fotsiny ny tetika rehetra tafitany eo. Ndao Gérard milatsaka mialoha. Baiko midina izany. Dia iny i Gérard fa nilatsaka tao anatin'ny fotaka tao. Ary tena lalina anie izy izany e. Oadray. Inona ity mahazo azy? Mikofotofoka be ao anatin'ilay fotaka izy sady toa miantso vonjeo. Loza marina. Capitaine, loza fa milentika ao anaty fotaka ao ange Gérard e. Inona ny atao capitaine? Maty eo ihany io. Ndana maka hazo lava malaky aloha anakarana an'io ao e! Malaky elah! Okay capitaine. Zay vao tena ho faty marina. Efa tsy hita intsony ny vatan'ilay lehilahy fa milentika any anaty fotaka any daholo. Ny lohany sisa no hita. Malaky elah ry dôly fa milentika ao ihany io. Aty ary capitaine. Takaro le ty ty hazo ty a! Eo, eo ampio aloha e! Eo capitaine. Aha, eo e! Tazomy amin'ny tanana ity hazo ity dia mifikiry elah mafy. Eo ary e! Tena tsy azo intsony le ty oa! Oay le ty e! Milentika tanteraka any ny vatany iray manontolo. Tsia! Dia maty ve Gérard? Hum, takaro ihany aloha capitaine. Tsy azo intsony lesy iny a! Andeha handinika amin'ny paika hiampitana an'ity fotaka mandrevo ity aloha. Eh! Nareo mivady ireo, manatona aty. Dia inona ny atao capitaine? Zao e! Tsy maintsy mitady tetika rehetra ze ahatafitany eto tsika. Hum. Mivimbina tady aho aty ka ataovy ze fika ampiasana an'io tady io. Aleo zao ny atao. Misy vatan-kazo maniry ry ampita ry. Hum. Misy maniry ihany koa ity akaikintsika ity. Asiana hazo tahaka izao ny lohan'ity tady ity a. Avy eo atsipy ery amin'io tahon'io hazo eo ampita eo io. Dia ampifamatorana amin'ity hazo akaikintsika ity. Tsy maintsy mihanika tady izany tsika izay vao tafampita eny e. Mety izany capitaine. Ka aleo ary tonga dia atomboka sao taraiky eto tsika e. Ka andao ary e. Andao nareo mivady no mandeha aloha sao i be fitetika eo a. Ouf! Tena henjana le fehi-pitana teo iny capitaine a! Saika votitra ny tanako. Akalisany koa anie tokony mizatra amin'ny zavatra toy ireny e! Ary aleo aloha mitady sakafo hohanina fa kepaka be zany. Na izaho koa ary zany tena noana be ko. Andao hihaza any anaty ala any aloha e. Alohan'izany aloha, afatory eo ambody kininina eto ireto mpivady ireto. Ilaina be amin'ny fakana ny harena mantsy ireo. À vos ordres capitaine. Eo tolorany ny tanana monsieur Fidy a. Ary aleo fatorana mafy fa sao dia mbola mahavita mandositra eo. Marary izany. Zay. Ny anao indray izao madama. Esy tolory ny tananao e. Ao. Zay. Vita ireto capitaine. Ay. Andao amin'izay aninka. Ka andao malaky ary e. Any dia sady mivimbina kitay a. Dia inona no tokony hatao amin'izao ry Fidy a? Tena tsy haiko intsony ry Selina a. Tena voafandrika tanteraka tsika. Hay ka ataon'ny capitaine fitaovana fotsiny ny nitondrany antsika taty. Tena olona tsy vanona iny ka. Aza laozanao mimenomenona eo aloha fa izay ahitana vahaolana atao e! Ary maninona moa raha andramana vahana ity tady mamatotra ny tanantsika ity e? Ka tsy maintsy izay moa ny ataoko. Eo aloha andramana. Ka aleontsika mifanome lamosina mba hahamora ny famahana ny tady ary e! Ao ny anao vahana mialoha. Etsy ary e! Kay! Mafy koa izany fatorana izany ka, mba marina e! Izao kely aloha Fidy a! Ka tena efa mafy be anie ity e! Tena mamaivay be ny tanako. Fidy a! Izao kely aloha rahavako a! Tianao ho faty aty ve tsika e? Eny ary e! Ao fa eritako ny hirifiry mahazo ny tanako. Aza mihetsiketsika ianao fa tsy maintsy voavahako ity e! Zay! Voavaha ihany marina. Vao haingana ny tongotrao dia etsy vao koa ny fatorako. Vetivety fotsiny ary e! Ao, zay! Etsy vahana amin'izay ny anao. Ao, mafy be koa izy izany ka! Sady henjana be izy izany. Ee, mafy be tokoa io sady efa nataoko henjana be. Fa mitetika ny ho aiza moa nareo ireo? Zany aloha ny felaka takazo ry le madama tsisy saina ity a! Toa zany izy rangahy ty a! Mifona rehefa marary zany e! Miandry an'i capitaine eo nareo dia hita eo indray izay hanaovany anareo. Ary etsy ho verenana fatorana ny tanana e! Hay mianatry ny mitady handositra. Tsia tompoko. Mahazo amiko nareo androany. Ary omeo kitay iray amin'ireo nalaintsika ireo ary daholo fa. Okay capitaine. Ataovy eo amin'ilay ngezangeza ireny mihitsy an. Mifona re izay capitaine. Teneno re izay tadiavinareo fa omenay e. Vola, fiara, trano. Omenay anareo avokoa fa avelao re izay e. Tsy mila an'izay vola sy fiara an'lah ary izay tranon'lah any za e. Ny harena ao Manandoza no ilaiko dia vita. Hum, io lesy tapeno ny vavany io ry Carter fa ohatran'ny menomenona be a. Ary mikisakisary lisany tsam manaovako azy. Ao miondreha lah Rafidy a. Miondreha malaky lesy e. Ary aleo tonga dia velesina amin'ity kibay ity ny lamosiny. Mitovy amin'ny fanaovana azy mihitsy capitaine. Ohatran'izany! Hay! Hay! Marary aho capitaine. Zany koa mbola misy e! Avelao aho fa mijaly e! Aoka izy ry capitaine, mba mifona re izay e! Mangina eo ianao ry lema amiko ty a! Aoka re tompoko ô! Tapeno lesy ny vavan'io madama io a! Okay capitaine. Fa dia avereno tapenana ihany koa ny vavan-dRafidy fa niala. Mba matahora an'Andriamanitra capitaine. Miseho be loha nareo dia izao no alehany. Ary tsy maintsy manaraka anay foana nareo mandra-pahazo ny harena. Vita izay ny dingana voalohany ato amin'ny sary. Dia ilay sarina karandoha teo amin'ilay fotaka nandrevo teo io. Eto amin'ity faharoa ity kosa indray izao. Io, jereo tsara. Ah, jereo e! Sary bibilava sy voay io hitanareo amin'ny sary io. Dimy kilometatra miala eto izany io ah. Ary samia mailo tsara daholo a. Voaray capitaine. Ka tsy aleo ve miroso amin'izay capitaine fa efa mihariva ange izany andro izany e. Marina izany e. Ka ndao daholo ary e. Aa. Vao lesy ny tampom-bavandreo ry Carter. Vita ve e? Aiza. Andao amin'izay ary e. Tena tsy afaka mandeha mafy aho capitaine fa marary vokatr'ilay daroka be teny ny lamosiko a. Tsy misy an'izany lesy eo a. Tsy maintsy mandeha elah ny fantatro. Ary ndao malaky fa taraiky tsika e. Hihetsoka tanako ianao Fidy a. Misaotra Selina a. Ah, tena maizina sady ty ny andro a. Ary eto ry zalahy le lampe de poche ao a. Eto aty ny ray hitaritako lalana. Ny ray tsy lovalisany any aoriana. Ary manaraha ahy e. Capitaine. Ahoana? Tsy renao ve izany zavatra mikasikasoka manodidina antsika izany? Mijanona daholo e! Ary aza misy miteny intsony e! Tena misy zavatra mikasokasoka tokoa izany an! Omano daholo ny basy ary fahano bala tsara e! Ary mandrosoa tsimoramora amin'izay. Oay! Inona? Ary inona ilay zavatra niserana teo anoloantsika teo, Capitaine? Calme fotsiny aloha e! Loza fa misy feona biby romotra izany an! Capitaine? Ahoana? Io! Jereo io hamaizimaizina io! Tena masina biby menamena be io! Ary iny fa tamy manatona antsika! Misy tanareo tery ry Fidy sy Selina a! Tonga dia tifiro ry zalahy! Tena ohatran'ny tsy mihotsika mihitsy izany Capitaine a! Tifiro ihany letsy a! Tandremo Capitaine fa ohatran'ny mivatana any aminao ange izany e! Tandremo! Eny tokoa! Maty aho marina! Aleo aloha manao tari-dositra kely! Kay! Selina a! Miafena aloha ato ambadik'ity hazo maniry ity fa avelao ireo hifanehatra amin'io bibilava vaventy io e! Ao ary e! Tena zava-doza ity ry Fily a! Eny a! Tena loza ity fa voakapoky ny rambon'ilay bibilava vaventy be Capitaine! Dia iny koa fa mitady handrapaka azy! Io lesy ry Carter tifiro fa mitady handrapaka an'i Capitaine! Tifiro lesy a! Ohatray! Toa vao mainka romotra be ity biby ity! Dia iny fa tamy misososo be manatona an'i Carter! Mitandrema ialahy ry Carter a! Mitandrema fa tamy manatona an'lah ange ilay bibilava e! Iny ary hoa! Carter a! Tandremo! Andriamanitra ô! Tonga dia narapaka ilay bibilava Carter! Aza mijery any ianao ry Selina a! Etsy ho finiko ianao! Mivavaha akia! Mety androany no farantsika! Tiako ny ho faty eo an-tratranao ry malala a! Izaho koa torak'izany ry Fidy a! Tiako foana ianao! Tena loza fa narapak'ilay bibilava Carter! Tsia! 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 Oay! Henoko fa tamy manatona ahy ilay bibilava. Aleo tifirina ihany e! Zany e! Ah! Tena tsy mihontsina mihitsy ity marina. Iny fa tamy manatona ahy. Ny bala koa lany rahateo. Zay vao tena ho faty. Veloma ry tany ah! Oay! Ary toa miparitaka tsy nisy niraisina ny lohan'ilay bibilava. Mitsangàna amin'izay ialahy Tortolfa fa vita ny momba an'iny biby iny. Misaotra anao capitaine fa raha tsy nisy anao dia efa maty aho ohatr'izay. Za anie efa mailo e! Antifiriko tamin'ity arbalete misy bombe ity ny lohany dia iny miparitaka tsisy raisina iny. Hay ka nisy an'iny tany aminao tany e! Ie. Fa zany io ihany capitaine fa ianao ve tsy mahare ohatran'ny feo an-drano manonja izany e? Nareko mihitsy izany ka! Ary tsy dia lavitra eto raha izany fahenoako azy izany a! Andao jerena e! Mivoaha amin'izay nareo mivady tao ambadika an'io hazo io e! Fa dia ndao arao izay! Andao akia ry malalako a! Andao ary e! Ary ohatran'ny aty ho aty izany feo izany raha tsy diso aho a! Andao aty ny lalana e! Tsy dia lavitra intsony izy izany capitaine. Hay, eo tokoa ary! Ohatray! Ary tena farihy lehibe izy izany raha ny fijeriko azy a! Ary dia eo koa misy lakana lehibe anankiray. Izany hoe io izany no miampitana eto? Tena farihy lehibe tokoa ity anoloana ity. Tsy maintsy hoe miampita eto izany e! Ary ilay mpamosavy? Raha izany anie dia rano feno vao izany ity manoloana anay ity e! Tena ohatran'ny mahatahotra aho izany e! Araka ny ato anatin'ny carte dia mitandrema ihany fa rano feno voay ity ampitantsika ity an! Ary samia maintsy mivonona fotsiny. Ary andao hilatsaka ao anatin'ny lakana e! Ndao ary capitaine. Ary samia mandray fivoy ary fa efa misy efatra ireo e! Efa samy nahavoaray daholo ve e? Ie capitaine. Roso ary ny dia e! Ary voizo malaky dia malaky an! Eh, efa tonga ety ampovoan-drano tsika izao a. Raha ny fahitako azy a. Avoizo mafy ihany aloha ny lakantsika e. Eh, Capitaine. Ahoana? Eh, misy zavatra ohatran'ny mandehandeha anie iny anaty rano eo alohantsika io e. Ohatry. Ampitonia tsara aloha nareo a. Aty raiso ny fitaovam-piadiana ary. Aleo nareo roa mena an'ireto basy ireto ihany amin'izay mba mora no hiadivana amin'ny zavatra rehetra eo e. Oay! Oay! Tena misy zavatra mandona anie izany lakantsika izany capitaine e! Mety efa voay angamba izany. Avoizy malaky ihany aloha ny lakana e! Ah! Oay! Tena saika havadika ny lakantsika marina. Oay! Iny alohantsika manatona antsika iny capitaine a! Mirimorimo mafy manatona antsika ange izany e! Ah, tsy misy andrasandraso intsony ity fa tonga dia tifiro e! Tifiro ihany monsieur Fidy a! Efa manao ahy e! Aiza ary ianao izany e? Ah, iny le reto fa nilentika. Ary ianao madama toa tsy nitifitra akory a! Ka tsy haiko mampiasa an'itony base itony. Aty zavatra ity fotsiny anie mipotserina ohatran'izao dia mipoaka io e! Ah, efa nifahanako tsara io fa mitifitra fotsiny sisa no ataonao. Tandremo ihany capitaine fa ohatran'ny misy avokoa ange ny manodidina antsika izany e! Iny ankavanana iny izao misy manatona, ny ankavia koa torak'izay, ny aloha sy aoriana moa tsy lazaina intsony. Ao tifiro capitaine a! Tifiro e! Zao a! Za no mitifitra ny eto anoloantsika, elah kosa ry dolo fa ao aoriana. Monsieur Fidy kosa ankavanana ary ny madama vadiny a ato amin'ny ankavia. Lasa zao e! Tifiro! Ao! Loza fa mafy be reto. Kay! Tena voakaikitra ny tanako marina. Kay! Mivilavila be koa ny lalana ka mitady hivadika. Tena tsy tanako intsony ity basy ity ka. Mitady tsy ho voatifitra ireto voay marobe ireto an! Aleo tonga dia ity arbalete misy bombe ity mihitsy no andravako an'ireto ka! Ary henjanina mafy be ohatran'izany tonga dia feno! Zay fa maty ny sasany! Soa fa efa eo akaiky ny moron-drano! Aleo rarafana amin'ity ihany reto e! Tifiro ihany ianao Selina a! Efa kely sisa dia tonga tsika a! Tsy mipoaka intsony ity fa lany bala angamba. Mipetraha amin'izay nareo hamaranako an'ireto e! Ary tena saika ratsy le teo a! Ary fa maninona koa Dolph ty e? Tena voakaikitra ny tanako capitaine. Jerenao. Ah, etso jereko. Io e. Ary tena maratra be marina. Aleo aloha fehezina sao very rà be eo e. Atolory ihany tanan'lahy. Io capitaine. Ary miaritra kely aloha. Ary aleo fehezina mafy mba tsy hampavery ny ràn'lahy be loatra. Zay. Misaotra betsaka capitaine. Tsisy isaorana ka. Ary nareo mivady tsy misy naninona? Aa, tsisy naninona izay ka. Tsara izany e. Aleo maka aina kely eto aloha fa reraky ny ady tsika. Efa dingana vitsy sisa dia tonga amin'ny toerana misy ny harena tsika. Tendrombohitra misy sary telozoro ity amin'ny carte ity. Avy eo le harena miafina. Inona indray re ny zavatra hitranga eto e? Toa ohatran'ny efa kely mantsy izany heriko izany. Mbola tsy misy mahafantatra an'izay zavatra hitranga ao tsika e! Rehefa natomboko ity dia tsy maintsy faranana hatramin'ny farany. Fa ny hiverenana koa izao mbola olana ko. Efa tsy misy atahorana intsony ny amin'izany e! Rehefa azo ny harena dia mora amintsika ny miverina. Hanafatra hélicoptère iray tsika haka antsika aty rehefa azo izay tadiavina. Raha zany indray ngamba dia mety ho tsara ko. Vonona tsara fotsiny nareo e! Makà aloha aina tsara fa mety mbola ho lavitra ny dia aleha. Ka aleo aloha haka aina kely ry capitaine, tsapako manaintaina be koa mantsy izany tanako izany. Ndana ry lahy aloha matory mihitsy e! Afaka adiny iray aho mamoha anareo. Ka mifohaza amin'izay nareo fa mandeha ny fotoana e! Ah, eny capitaine. Andao Selina mifohaza. Etsy ho raisiko ny tananao. Ndao ary e! Araho avy ao aoriana aho a! Oay! Fa ahoana koa ity tendrombohitra avo dia avo midona setroka ity, Capitaine? Io ny dingana farany lalovantsika araka ny eo anaty carte e. Ah, tsy haiko ze tranga ao aloha. Ndao mandrosoa foana aloha e. Ary manempotra be izany setroka mivoaka avy any amin'ilay tendrombohitra izany e. Ohatran'ny tsy azo miaina mihitsy ary Fidy a. Gaz carbonique avoakan'ireo tendrombohitra ireto izany e. Tapeno tsara fotsiny ny orinareo a. Oh, oay. Tena torana Selina capitaine. Mba vonjeo aloha e. Ohatray. Fa naninona koa ary ity izany? Eo aloha kopakopay tsara izy mba azo rivotra e. Kapokapohy ihany koa ny takolany. Io lesy koseho ny tanana ry Dolph a. Toa tsy mety velona mihitsy ity izany capitaine. Eh eh, ela be izany Andriamatoa Fidy fa mba be eo izy dia andao handeha fa mandeha ny fotoana. Tsy ho sarotra be ve raha izany hiakatra amin'ity tendrombohitra ity izany capitaine no mbola hivesatra azy ihany koa? Mavesatra ange izy ity e! Eh! Io lesy ampio izy ry Dolph dia andao hiala fa vonjivonjena ny fotoana. Efa mangididy handray harena izany tanako izany a! Ka eo ary e! Eo bataina izy Monsieur Fidy a! Ao! Lasa izao e! Ohatray! Ary moramora aloha fa ohatran'ny mihovy tongotra anie izany tany izany e! Eny tokoa! Oay! Tandremo fa vato be no namaka aty iny! Tandremo! Oay! Sisiny aloha daholo fa maty eto tsika! Sisiny e! Ay! Ah! Tsy nisy naninona nareo? Andao mitsangana e! Kely sisa dia ho afaka amin'ity tendrombohitra ity tsika e! Fa tandremo ihany capitaine fa ohatran'ny mitady hihotsaka anie io vato be eo alohanao io e! Eny tokoa ary! Andao faingana hiala teto aloha e! Ampio aloha i vatan'i Selina e! Malaky ianao! Haingana e! Loza fa mirona aty daholo ireto vato ireto! Mialà daholo e! Ay! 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 Toro vato ny tongotro capitaine! Vonjeo! Ay! Tena toro vato marina ny tongotro Dolph. Aleo ho faty eo rangaha. Olona mpamadika tsy. Aleo avotana aloha le ty fa voatsindry ny vato e. Ao esory ny tongotr'elah fa za hiezaka hanainga an'ity vato ty e. Eo, eo mba ampio aho Monsieur Fidy fa tsy vitako irery ty e. Vonjeo irery eny elah fa za hamela ny vatoko. Ataonao zanao midolokona fotsiny eo Rafidy fa tsy ampiana ah. Eh eh, ny vadiko koa nge mba mila famonjena fa avelao eo ny anao e. Aza adino fa mbola eto am-pelatanako anie ny ainareo e. Tsy hitanareo ty tanako ty? Oay, ay kay misy basy eny an-tanana iny. Tsy maintsy manaraka an'izay lazainy aloha raha tsy te ho faty mialoha fotoana. Ary mitsangàna teo dia ampio ahy e! Malaky ianao! Eny ary fa tamy ahy e! Malakilaky capitaine fa marary mafy ny tongotro a! Ay! Efa kely sisa io e! Miaritra kely fotsiny! Afaka soamatsara ihany tsika. Tsy lavitra intsony izany dia ho hita ny harem-be e. Fa jerenao capitaine io toerana ray io a! Ohatran'ny misy farihy kely io dia misy ohatran'ny nosy kely eo afovoany. Hay! Tsy isalasalana intsony fa ao amin'io ohatran'ny nosy kely afovoany io no misy ny harena e! Andao malaky hanatona eny. Ka andao ary e! Ary nareo mivady aloha aza miala eto alohako eto mihitsy. Eto no ilaivana ainareo farany dia izay. Ary eo alohako mandeha eo ambanana ny basy sao mitady hanao zavatra hafa eo. Eny ry capitaine. Eto ny tanako hatramin'ny farany izany vady malalako izany. Tantano tsara mihitsy le ty fa fanararaotana farany izao a! Ary malakilaky eo alohako eo e! Oay izany hatsaran'le toerana eo afovoan-drano capitaine e! Feno zava-maniry mbola tsy fahita amin'ny masoko. Misy zavatra mamirapiratra koa tazako avy eto io. Io lesy ny harena a! Kely sisa! Oay letia! Ahoana? Fa inona koa ireto karazana biby maro ato anaty rano ireto? Toa misy bibilava vaventy be. Io koa ohatran'ny misy trondro ngeza be. Sady maranitra dia maranitra anie izany nifiny izany e! Ah, zao a! Ah, misy tady ampitany io fatotra eo ambony eo io. Raha tsy maintsy misy ray miampita eo maka an'ilay volamena sy ny sisa e! Ah, dia ianao izany no misafidy a! Ianao no naka ny volamena eny fa izay miandry aty. Izay no tena ilaivana ianao. Maninona tsara? Za ve? Ie! Tsia! Sao ho faty eny aho capitaine a! Fa na tian'lah nefa na tsy tian'lah dia tsy maintsy manaraka ny teniko elah. Ataoko angamba fa hitan'lah tsara ity basy atohako eto amin'ny andron'ny vadin'lah ity a! Aparitako ny lohan'io raha mitady hanohitra ny teniko eo lah Rafidy! Azo! Aoka re capitaine ô! Aza dia atao an'izany re ny vadiko a! Ka maneke fotsiny an'izay lazaiko ary e! Afatory amin'ny valahan'lah io tady io dia mianika elah mandra-pahatonga eny am-pita eny. Tena tsy sahy marina e! Tsy maintsy e! Raha sendra votitra tampoka anie io tady io dia ireo biby maro be ao anaty rano ireo no miandry ahy e! Ssss! Miseho be saina ity fa ampinano kely aloha vadiny ahitany an'izany Radolf a! Ok capitaine! Ary izany aloha ny felaka fanombohana azy tatazo e! Toa izany re izy tompoko! Mbola vao manomboka iny e! Mbola be sisa. Selina. Ary aloha kendaiko mafy ohatr'izao ty. Aoka re izy e. Aza ataonareo azy zao re vadiko e. Aoka re izy a. Hitan'ny latsara io Rafidy a. Ka mbola hiziriziry tsy mety handeha ihany ve lahy e? Mba avelao re izy e. Ao fa tanterahako izay lazainareo e. Hanaiky ihany moa. Aoka izay lesy e. Avelao izy. Ary tonga dia tanteraho izay nolazaiko teo Rafidy a! Malaky a! Eny re a! Tanterahako izay lazainao fa aza matahotra. Mitandrema ihany ianao Fidy amin'io tady io ah! Toa ohatran'ny malemilemy be ilay izy izany e! Aza matahotra ianao e! Tsy maintsy ho azoko ary ho avotra ianao. Tandremo Fidy a! Ohatran'ny mitady hitsambikina hanakatra anao any io trondro maranitra nify be io e! Tandremo Fidy a! Tandremo! Iny tokoa! Tena mitady hisaoty ilay trondro. Iny tokoa ara hoa! Vonjeo e! Fidy a! Mailomailo ihany ianao fa toa mitsambikina daholo anie ireto trondro ireto e! Areo lesy tifiro ny basy fa aza aleozan'lah menahena fotsiny eo a! Tifiro! Ry capitaine! Voaray! Tandremo ihany ry reto fa sao dia ny vadiko indray voatifitrareo eo a! Aza matahotra ianao madama fa efa voaofana amin'ny fitifirana ny ahy io a! Tsy haninona izany akory ny vadinao. Kay! Loza ry reto fa voasarik'ilay trondro ny tongotr'i Fidy a! Io, io vonjeo ry reto a! Io lesy kendreo tsara ny lohan'io trondro vaventy manaikitra ny tongotr'i Rafidy io a! Tonga dia aparitao! Okay capitaine a! Ary aleo hifantoka tsara sady manisa teo. Isa, roa, telo! Hum! Ay, ok lesy Radolf a! Zay mihitsy an'le dia tsy afozako an'lah ty e! Voa tsaratsara kosa iny zaiko! Ary miampità malaky amin'izay Monsieur Fidy a! Efa tsisy sahy misaoty intsony ireo biby ao anaty rano ireo! Mitsambikina amin'izay dia alaivo tao ireo volamena ireo e! Ay, tonga ihany aty marina. Kay, tena mangirifiry be ny tongotro nikekerin'ilay trondro teo. Fa inona ihany ity mbola mampihenahena anao eo ampovoan-drano ity e? Alaivo ny volamena dia miampità amin'izay aty. Ary aleo alaina izay asain'ireto alaina ka. Aiza moa ilay zavatra ohatran'ny namirapiratra tazako teo? Ah, io e ka. Oay e. Toa vata kely volamena ity hitako eto ity. Mipetraka soamatsara eo ambonin'ilay vatosoa marobe. Fa inona ihany no mbola maha ela be anao Rafidy a? Malaky ianao fa taperina eto anie ny ain'ny vadinao e! Ho avy re tompoko ô! Ary aleo ahorona daholo ireto dia mandeha ka! Sao ho fatin'ireo ao vadiko. Zay! Lasa izao e! Ah! Iny kosa henoko. Ary tonga dia atsipazo aty ny aingana e! Aa tsy mifanarahana kosa aloha zany e! Aleo mbô tafita vao omeko anareo ty. Fa ialahy angaha no mandidy sy ny manapaka eo e! Omeo aty haingana iny raha tsy izany ho apoakako amin'ity ny lohan'ny vadin'lah. Aoka re fa atsipiko e! Dia miangavy anareo aho aza vonoina izy. Ka atsipazo haingana ity fa maika. Iny ary tatazo e! Ame ihany moko. Ary veloma elah Rafidy fa lasa zay a! Eo elah sy ny tranon'lah. Oadray! Ato an-tapahanareo ilay tady e! Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Fidy a! Fidy! Avelao eo ny io fa ndao hiala. Miantso an'i Anko sisa haka antsika amin'ny hélicoptère aty e! Andao haingana! Aleo mijanona eto capitaine. Ay. Ah, eto no malalaka azon'ny hélicoptère hijanonana. Marina mihitsy izany e. Ary aleo aloha jerena ny ato anatin'ilay vata kely feno volamena ity. Ary aleo sokafana. Oay e! Tena firavaka volamena sy vatosoa daholo ny ato capitaine. Aleo aloha raisiko kely mihitsy. Ela ny ela fa niravaka volamena ihany lah ry Dolpha kely a! Veloma hatreo rafahantrana e! Ie, atao veloma miaraka amin'ny tany koa le ty ny fahantrana! Capitaine, fa fa ino ty ataonao? Ee, ela be zany e! Tsy hisasahako amin'lah zany ny harenako, hovonoiko ho faty elah amin'izay za rery no higoka ny harem-be! Vanona ianao capitaine, tsy vanona! Samy tsy vanona daholo na izaho na elah e! Ka veloma any amin'ny afobe any lesy a! Zay ny amin'io! Ary aleo miantsy an'i Yang amin'izay haka aty! Allô, Yang ve? Raiso haingana ity tady ity Fidy a! Afatory ohatran'ilay teo aloha dia mandehana amin'izay. Ataovy mafy tsara fa sao dia votsotra eo an! Eny re a! Raiso io basy eo akaikinao io dia tifiro izay trondro mitady hitsambikimbikina eo. Soa fa nisy an'io teo tsy hitan'ilay tsy mataho-tody ireny. Eny tokoa. Ary haingana ary ianao e! Za hiandry an'izay mitady hisarika anao eo. Ah, ok ary e! Lasa aho. Tandremo ihany a! Misy manaraka avy eo ambany ianao. Loza fa iny mitsambikina iny. Tifiro ry Selina a! Tifiro! Zay fa tsy sahy misaotsoka. Malaky ianao ry Fidy a! Malaky! Kely sisa dia avotra ianao. Kely sisa vadiko a! Opa! Zay! Vadiko, avotra ihany ianao. Ok izay ry Selina a! Aza mbola miteny an'izany aloha fa mbola maro ny ady atrehantsika. Aa, ka rehefa afaka teo ianao dia izay no zava-dehibe amiko e! Ka andao ary aloha hiala teto e! Hijery ny misy azy roa lahy ireo. Dia hoento io basy io fa misy ilaivantsika azy e. Ndao ary e. Aiza foana koa ry le hélico nafarana no mbola tsy tonga ihany hatramin'izao e! Za ty efa maika hody hianoka ny harem-be. Ah, Selina a! Moramora aloha ianao fa ohatran'ny tazako io capitaine a! Ohatran'ny hoe miandry zavatra izany. Angamba miandry an'ilay hélicoptère haka azy izy io an! Dia inona no atao ry Fidy a? Ah, eto aty iny basy eny an-tananao iny e! Eto aty anaovako azy. Ty ary e! Ah, nefa aoka aloha. Ohatran'ny misy zavatra misalovalova iny akaikiny iny izany. Eny tokoa, fa inona koa iny? Dry! Tena bibilava goavana be iny manodidina angaka teny iny a! Aleo aloha tsika misitaka eto sao tsika indray no hifoteran'io mialoha. Andao hiafina aloha e! Ary ohatran'ny misy zavatra mikirovidrovoka anie manodidina azy izany e! Aleo mailo ihany sao dia biby masiaka izany na ohatr'izany a! Andriamanitra ô! Fa toa biby lava vaventy be! Ary hidinkodinany anie za zany e! Aleo avoaka ny basiko! Io fa fanjevo amin'ny biby lava ianao e! Ary tsy mihontsona mihitsy anie ity biby ity izany e! Henoiny fotsiny ilay bala midona aminy. Tsy maintsy raha vao maty eo izany io capitaine io dia mirohotra mankaty amintsika indray io bibilava be io. Aleo izao ihany dia efa mitady tetika hiadiana amin'ity tsika ry Selina a! Eo aloha miafena tsara sao tazana io a! Oay le ty e! Tena lany ny balako marina! Misy grenade aty amiko aty e! Tonga dia apoakako avy hatrany io ary aleo vahana ny vava tripy any! Zay! Oay! Loza fa ty tany manantona aty le biby! Mirimorimo be! Maty aho! Vonjeo e! Oay! Tena nipoaka niaraka tamin'ilay bibilava capitaine marina! Rava tanteraka ny vatan'izy sy ilay bibilava. Mahatsiravina be mijery azy, potika tsy misy raisina. Izao tokoa ny niafarany rehefa diso matin-karena be loatra e. Izao tsy harena no azo fa fahafatesana. Aza manao ratsy aman'olona ihany hoa eo amin'ny fiainana e. Izao ny hiafarany. Ary ohatran'ny maheno feo an'ny hélicoptère any ambadika any nge za zany e. Tsy renao nga zany? Reko tokoa izany ka! Mety izany angamba ilay hélicoptère saika haka ny capitaine teo. Avotra ihany isika. Oay o! Jerenao fa io amin'ny tany io ilay vata kely nisy volamena. Toa tsy rava izy izany a! Ndao alaina ry Fidy a! Avotra tanteraka isika. Marina akia izany e! Vao mainka izany hanan-karena noho izao tsika raha izany ko! Ie, iny fa milatsaka tsimoramora manketo amintsika ilay hélicoptère. Raiso ny harena dia ndao hiditra ao anatin'io hélicoptère io tsika ry Selina a! Ndao e! Narahanareo teo ny tantara indray mihaino nosoratan'i Rasamuelson Solonirina Daniel na Anikononofy mitondra ny lohateny hoe. Gasy. Matin-karena. Novelomin'i Ramose Tatanta, Daniel, Rijaniaina ary Voninahitra Nomena. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Sarobidy Stella. Nanatontosa. Hanitra Rasolonjatovo.